Ny raharaham-pirenena no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao any Dar es Salaam Tanzania, mandray anjara amin'ny fihaonana an-tampon'ireo filoham-pirenena momba ny angovo Mission 300 ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Rajoelina Andry. Tanjon'ity fihaonana ity moa dia mazava ho azy fa ny fampandrosoana sy hanomezana herinaratra ho an'ny olona 300 tapitrisa aty Afrika hatramin'ny taona 2030 izay iarahana amin'ny Banky iraisam-pirenena sy ny Banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana. Andrasana aorianan'ny fihaonana ny fifanarahana afrikanina ho an'ny angovo na ilay atao hoe Pacte africain pour l'énergie sy ireo fifanarahana momba ny angovo nasionaly na Pacte national pour l'énergie izay hamaritana ireo tanjona momba ny angovo mila tratrarin'ny firenena tsirairay araka ny tatitra izay nalefan'ny fiadidian'ny Repoblika. Fa hiresaka mahakasika an'ilay tondra-drano be izay no azo anambarana azy ery amin'ny malaza mpitatafika ery isika, tombanana ho 200 hatramin'ny 300 hektara ny tanimbary dibo-drano vokatry ny fahavakisan'ny fefiloha tetsy Malaza Ampitatafika ny sabotsy teo, araka ny tatitra vonjimaika avy amin'ny ekipa mpanamory drone manam-pahaizana manokana amin'ny fanaovana ny fanadihadiana momba ny fahasimbana ateraky ny loza mihatra eo anivon'ny Birao nasionaly misahana ny loza sy ny tandindon-doza na ry zareo BNGRC izany. Mety hahatratra hatrany amin'ny 650 araka izany ireo tompona tanimbary tra-boina raha io vinavina io ny sabotsy ihany dia efa nanatanteraka ny asa fanarenana vonjimaika ny fefiloha ny eo anivon'ny BNGRC sy ny avy amin'ny Tafika Malagasy ary ny Zandarimariam-pirenena mba tsy hisian'ny mety ho fihitaran'ny fiantraikan'ny rano miakatra sy tondra-drano ateraky ny fahavakisan'ity fantson-drano lehibe eny Ampitatafika ity. Fa anohizantsika ny vaovao dia eo amin'ny vaovao an'ny tanànan'Antananarivo no ndeha asiantsika resaka. Efa vita ny sabotsy zoma tolakandro teo ihany raha ny marimarina kokoa ny fifidianana eo anivon'ny ny filankevitry monisipalin'ny tanànan'Antananarivo renivohitra. Lany ho filoha tamin'izany i Ralitera Andriamparany Avy amin'ny Irmar, ny filoha lefitra kosa i Toavina Ralambomahay izay avy eo anivon'ny fanoherana fa ny nahagaga ny rehetra dia hoe nahoana no mbola no teo anivon'ny Irmar no nahazo ny toeran'ny filoha nefa ny mpanohitra no voatsikaritra fa maro an'isa eo anivon'izany filankevitra monisipaly ao Analakely izany. Isa nampametra-panontaniana ny maro iza izany no misabaka tsy mijoro amin'ilay firehin-keviny, tsy manaja ny baiko politika avy amin'ny lehiben'ny antoko nilatsahany sy nahalany azy. Raha izao sary miseho nanomboka tamin'ny zoma izao no jerena dia hiverina toy ny taloha ihany izy. Izany hoe ny eo anivon'ny ekipan'ny ben'ny tanàna ihany no tompon'ny fanapahan-kevitra farany rehefa misy ny ady hevitra misokatra fa manaraka efa toy ny mahazatra ihany ny rehetra satria misy misaron-tava any ambadika any tao ahoana fa rehefa hampandroso ny tanàna tokoa moa inona no mety haharatsy an'izay lafiny iray izay fa dia mirary soa ho an'ny ekipan'ny ben'ny tanàna sy ireto mpanolotsaina vaovao miaraka aminy ireto. Vadiko amin'ny resaka kolontsaina isika hanohizantsika ny vaovao amin'ity maraina ity. Toy ny efa fanao izay andiany fahatelo ity dia namory mpanao gazety aloha izany ny faran'ny herinandro teo ny avy ao amin'ny LH Pro niresaka mahakasika an'ilay fampisehoana Amorira. Andiany fahatelo hoy izahay ity tanterahana ity fa tamin'ny taona 2018 no andiany voalohany, tamin'ity taona 2022 no andiany faharoa ary amin'ity taona 2025 ity no andiany fahatelo. Nanambara hatrany ny tompon'andraikitra fa miova miova isaky ny edisiona ny mpandray anjara, ny mpiantsehatra amin'izany hetsika izany. Hafa tanteraka mihitsy ny amin'ity andiany fahatelo ity satria saika nampiakatra ireo atao hoe mpanakanto misehatra amin'izany fampimezana vaovao izany izy ireo amin'izany hetsika izay tanterahiny ny faha 16 ny volana febroary ho avy izao ity, izany hoe andro roa aorianan'ny fetin'ny mpifankatizany dia afaka mandeha mitsikitsiky sy mivanitika any amin'ity fampisehoana ity ny mpifankatia araka ny nambarany teo anivon'ny tompon'andraikitra etsy amin'ny CCSK moa no hanatanterahan'izy ireo an'ity hetsika ity araka ny fampitam-baovao hatrany ny Andron'ny 16 febroary manomboka amin'ny 3:15 minitra. Fa hanakatonantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity dia hiresaka mahakasika ny fanatanjahantena isika. Mazava ho azy aloha fa hitodika kely vetivety any Maroc any ny maso mahakasika ny atsapaka ho an'ny Can 2025. Na dia tsy ao ary i Madagasikara dia arahantsika akaiky ihany ny mahakasika an'izay Can 2025 izay. Fa raha sanatria ka tena tafita tao tsika dia tena tafiditra tao amin'ilay hoe poule taolana no nisy an'i Madagasikara tamin'izany satria teo amin'ny vondrana A no misy an'i Maroc, Mali, Zambia ary Comoro izay niady ny tapakila tamin'i Madagasikara, ao amin'ny vondrana B no misy an'i Egypta, Afrika Atsimo, i Angola ary zareo Zimbaboeana, any amin'ny vondrana C no misy an-dry zareo Toniziana, Nigeria, Ouganda ary Tanzania izay sady ampiantranon'ny Chan amin'ny volana Aogositra ho avy izao. Any amin'ny vondrona D no ahitana an'i Sénégal, RD Congo, ao ihany koa i i zareo Botswana e! Miaraka amin'izany vondrona D izany, azo atao hoe mafimafy ihany no isan'ny mbola tafiditra ao amin'ny vondrona D azafady i Bénin ao amin'ny vondrona E, i Algérie, Burkina Faso, Guinée Équatoriale ary Soudan ary ny farany ao amin'ny vondrona F no misy an'i Côte d'Ivoire tompona anaram-boninahitra farany, Cameroun, Gabon ary i Mozambika. Napetrako teto ito fa misy dikany io matoa apetraka zay koa mantsy misy ohatr'izay koa le izy Xena ny apetrak'i dada na i neny na i mama na tsy haiko etsy le izy aleo tsy Fa zao kitihiko eo. kosa aloha e, misy kosa ny zavatra tena tsy tokony any amin'ny toerany mihitsy nefa mipetraka ba kiraro eny ambony latabatra ohatra ve zany zao dia mety? Eny amin'ny paillasse. Tsy mety zany, tsy mety zany fa misy zavatra efa tokony hoe amin'ny toerany ohatra hoe korotana Efa lasa ireny, le barquette nisy indrindra an'ilay lasary indrindra. teo any amin'ny WC. Ohatra ireny korotana fil ireny, korotam-by rehetra rehetra ireny, ireny tokony efa misy toerany ohatra, hoe rehefa mba fantatra hoe ary daholo ny momba ny tournevis, marteau sy ny karazany, na mikorotana ireny tsy olana, fa raha hoe mifangaro amin'ny zavatra boky sy kahie ary an, manome fahasorenana ny atidoha. Le le mikorotana ange i Xena tsy le hoe mikorotana hoe Hoe araka ny teninao hoe ny tournevis dia marteau etsy dia etsy ny pataloha dia etsy ny anona dia etsy ny anana. Fa misy Tsy le tena zay manao le izy ka an'izay nefa. fa mikorotana hoe any amin'ny efitrano an, ny pataloha etsy ba kiraro etsy dia ohatr'izay le izy. Dia ary amin'ny lakozia ny anana etsy, ny anona etsy, i etsy dia ohatr'izay le le mikorotana io fa tsy hoe le mikorotana hoe mifangaro voraka be eo Mifangaro voraka daholo be, fa iny tena izy io nge na henjana be hoe iny. atsy ara ny fitaovana fanamboarana bricole hoe atsy arany ka tsy milamina koa io mbola manahirana io a! Manahirana io. Aiza le mèche teto? Aiza le tournevis teto? Tsy de hoe zay. Fa sady ny zavatra diso mikorontana loatra ihany koa an, Manimba koa ampian'ny iny ka. manimba fiainana be le izy, Manimba tena re. marina, efa ianao efa tsy manam-bola mbola mikorontana dia mieritreritra ve ianao fa hahazo vola ao anatin'ny korontana? Tsy possible mihitsy izany. Manavy, manavy tanteraka ianao, marary. Fa mila mila zavatra Ny milamina. dadabe anay zany an, dia le vola mihitsy, raha vao ny vola any am-paosinao na ty hafa mihitsy indray ity mantsy an, miresaka milamina sy mikorontana, alaharo io hozy izy fa tsy manambina anao io raha vao ataonao ohatr'izao. Tsy mila aforiporitra le vola fa atao mahitsy tsara. Dia manaraka an'le ohatrany hoe le Mitodika daholo ny mitodika le maka chiffre ary miaraka daholo. mitodika. Ohatrany hoe Za omby tena ohatra zao manao leo dia le an'izany omby maka mihitsy. aty daholo. Za tena manao an'izany mihitsy fa tena tsy mety ny saiko raha vao mikorontana io. Dia nefa ny Fa misy ange ny olona, misy ange ny olona ry zareo misy hoe maniaque, mitondra maniaque. zavatra. Raha ohatra maniaque moa zany mihoatra lavitra indray ny fandaminana. Ka raha ohatra zao ohatry ny anah aloha zany e, tsy hoe ny tena no tantaraina. Raha vao hain'lah zao ny tiroir ny commode sy ny armoire ny amin'ny ahy, ny akanjo, dia hitahitan'lah eo ihany ilay toetrako. Anao hita hoe artiste ilay mampirina ohatra. Za zao mahita olona hoe ny ao amin'ny efitrany ao an, ba kiraro an, vitako boribory tsara ilay mitambatra ireny, ny caleçon mivalona dans le sens de la longueur daholo dia mifampitaingitaingina tsara, ny palitao sy ny lobaka misy cintre, misy ohatran'izany. Fa ilay izy manko anie ilay fipirimana ohatra zao zao hoe za zao hoe tena mikorotan-tsaina ilay tsy aho zany, dia mieritreritra an'ilay fitrangan'ilay mikorotan-tsaina aho ohatra. Dia mitadidy an'i mamanay aho zao dia ao an-tsaiko ao mamanay a! Fa dadanay dia tsy hitako. Daza be ao an-tsaiko. Dia anontaniako mamanay ao an-tsaiko, k'aiza Rabainina teo? Rabainina kay ery amin'ny atidoha akaikin'ny sofiko ery. Ery e! Lavitra a! Ka ilay mikorotan-tsaina mitovy amin'ilay mikorotana jeren'ny maso ihany. Ny mikorotan-trano dia misy mikorotana hoe ilay olombelona no mikorotana. Fa io io zany le filaminana laingalainga aloha fa ny milamina tena milamina foana no tena tsara e! Tsy mety le amibebe anay eo ao anatin'ny korotana ny ahitako ny fahasambarana. Fa misy indray kosa anefa rehefa miditra any amin'ny biraon'olona ianao ka mahita dossier miparitaka eo amin'ny latabatra, mahita armoire somary misokatra, mahita palitao mihantona etsy, etsy misy kafe hosotroina dia hitanao mihitsy hoe miasa ity olona ity an! Fa za miditra anaty biraona DG indray mandeha, latabatra fotsiny ny eo dia bois fitoerana stylo dia dossier anankiray, jereko le olona, hay Donald Trump le izy, ah ok, jereko. Ie, miverina amin'ilay fandraisana andraikitra isika Xena. Io moa izany araka ny voalazantsika foana hoe fitaizana ilay izy. Fa misy toe-tena koa ilay izy. Toe-tena izany hoe tany mbola kely dia efa hita hoe ity somary mahery fihetsika kely, ity milamindamina, ity somary réservé, ny ity tia mitokatokana kely, ity be resaka, ity izao. Fa any ilay izy, ny izay izany ilay ampirisihana foana ny ray aman-dreny hoe ampidiro any. Mihitsy ilay izy avy ao amin'ny ray aman-dreny misy hatrany no mbako manana kely mantsy ilay teo ilay hoe ny hoe ah tsy atoronao anazy kosa ary ilay izy dia ianao mibedy rehefa avy eo. Ah maninona izy aloha raha atoro aiza moa izany tonga dia ahafantarany an'ny rehetrarehetra io e. Tsy fantany io fa ianao no manoro anazy hoe ity tsy atao ity fa anao ity izay dia izay ianao vao afaka miteny rehefa avy eo. Fa tonga izy dia bedesinao nefa tsy fantany akory ilay izy. Ahoana moa ny ahafantarany hoe hoe io vinaigre io nge tsy ampiarahana amin'ny menaka nendasana. Fa zay izany dia fidenao no miteny an'izany hoe aa matoa reto ampiarahana dia atao vinaigrette zay fa tsy anendasana. Fa tonga izy dia bedesinao. Dia rehefa rehefa avy eo izy miteny hoe ka tsy haiko ilay izy. Ko maninona raha manontany? Ampianaro izy aloha rangaha. Ampianaro izy aloha dia atoroy izy. Araka ilay hoe toe-tena teo noresahan'i Eric teo dia hoe tena ilaina mihitsy ilay hoe miditra, indraindray mantsy ny ray aman-dreny ilay mitady antony. Tady antony amin'ilay hoe kay io zanako io efa mipetraka dia avela amin'ilay hoe mipetraka, io zanako io saro-kenatra dia mijanona eo. Fa ampidirina satria tsindraindray mety hoe manana ny antony ianao hoe tsy ampy ilay fotoana iarahana ao anatin'ny ny ankohon'ny fianakaviana ao an-tokantrano dia izay ny ilana an'ilay hoe fikambanana any ivelany fa ianao kosa no misafidy an'ilay fikambanana ampidiranao an'ny zanakao. Iny izany tena zava-dehibe indrindra aloha izany aloha dia ny skoto ihany. Ny skoto, skoto tena fitaizana feno an, tena feno. Dia ampidirina amin'ireny ny zanakao mba mba any izy an, misy olona tsy fantany be dia be any dia any izy no mamoaka an'ilay ilay ilay toetrany izay tao an-trano. Indraindray mantsy misy ny hoe. Rehefa ao anatin'ny trano ao dia tsy fantatrao io zanakao io. Rehefa tenenin'olona hoe zanakao anie manao an'izao dia hoe ah ny ahy iny tsy mba manao an'izany. Nefa tsy ianao tsy tsy dia nitaiza, tsy niara-niaina taminy. Tena mifanohitra an'izany mihitsy. Tena ny zanakao tena zanakao marina. Izany ve? Ohatr'izay. Dia hoe ny fandraisana andraikitra. Dia rehefa noteniko teo hoe misy toe-batana koa izy io e. Misy ny olona izany efa fa fa kamo tahizy ao amin'ny fiainany. Dia tsy mety mandray andraikitra mihitsy, tsy kamo izy, kamo. Terme technique ilay izy. Teny psychologique izany. Kamo tahi. Kamo kay. Kamo tahi izy dia. Marika moto moa izany kamo kay. Dia tsy tsy havanana mihitsy izy mandray andraikitra. Iny tonton Honorat mitondra vilebrequin mavesatra be. Izy mbola tanora matanjaka be fa jereny fotsiny io. Havana izy io sa inona e? Ny na tsy havana io na inona io rehefa mba olon-dehibe eo amin'ny tanàna ialahy ka fantatra e. Hay eo tanàna. Mba fantatra na amin'ny tanàna na amin'ny fianakaviana na inona fantatra hoe tena efa tsy mety amin'ny taonan'i Honorat io a. Za mahazaka an'io tsara. Dia maninona na misy olon-dehibe kokoa ohatran'ny hoe Rainibozy na mbola zokin'i Rainibozy mitondra harona be ery ananiny ery a. Hay indray tonga dia batain-jalahy. Ah, misy misy tsy mijery, misy mijery fotsiny ka. Modiany fanina fa ny resany ihany no nataony dia misy indray tonga dia mihazakazaka mihitsy. Mihazakazaka eo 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 eo. Iny kosa indray kosa aloha raha Eric miankina amin'ilay toe-tsain'ilay dadabe mibata. I dadabe raha dadabe konjolaly eo mahasosotra iny a. Avelao hihinana ny anganony any ozy izy boay kely rehetra rehetra izy. Aa le Raha ohatra izy bandy mahafinaritra dadabe mahafinaritra dia zay le hazakazahana. Raha amin'ny fiarahamonina anie zany teneko zany fa misy ao an-trano mihitsy le izy e. Ay. Iny Honorat sy ny vadiny a mitsikorofoka ary a, miondrika ary a, manimanina ary a, ny ankizy mijery fotsiny. Satria zany tsy tsy izay izy e. Tsy mahay. Za tsy miteny hoe tsy nampianarina izy fa tsy manana an'izay finiavana izay izy ao anatin'ny sainy ao. Iny zany ny toetrana olona hoa iny zay no de iny a ezahana alana tsikelikely iny rehefa mbola tanora aloha izy a dia ampianarina. De ampianarina izy, atoro izy hoe izao a. Io nge mitovy amin'le anona anie ry zareo e. Misy olon-dehibe de le olon-dehibe de nendrasany hiarahaba azy. Reny zany misy anie tokony le enao no no miarahaba le olon-dehibe, enao no manao azafady an'le olona fa le olona ndray nendrasanao hiarahaba anao. Le olona ndray enao tsy manao azafady, tsy mahalala ininona mihitsy. Le teo ity no misy an'le hoe raha mihaino radio zany de hoe eo a, eo Rabofy sy Baina fa mitodika ary a, misongoloka ary a, mitsikorofoka ary a. Dia ny ankizy mijery fotsiny. Fa miray efitra angaha ry zareo rehefa amin'ny alina le? Ah ok ok ok. Ah, Audrey? Vita angaha? Ie, i Larissa? Ahoana ny hevitranao? Amin'izany ko. Io mbola manao peur dia miresaka. Ia, misy ny vaovaom-panatanjahantena any Maroc any, inona ilay izy teo ry. Ny can iny vita alina ny tirage-na vita omaly ny tirage-na can 2025 a. Za zany sady mianiany ihany ao anatin'ilay izy hoe. Teo Ankorondrano, teo Ankorondrano nisy moto nisalaoinsa fioo du. Efa nanoratra an'izay Salaoins izay ve ianao? Za le te fa tamin'ny taloha misy aza misalaoins zany. Salama Rajo a! Isika le miampita tafika zany e! Ialahy ry Honora. Eny tompoko. Hiran'iza misy aza misalaoins zay? Tena tsy tadidiko intsony fa efa ela angamba ka. Misy hoe coins. Misalaoins. Coins, misalaoins. Tena marina ve zany? Efa ela be zany hira zany a. Tena dikan'ilay izy fa misalaoins fotsiny iny ilay izy. Le misalaoins ohatran'ny hoe tonga Inona no tena asiako lazainao tamin'ilay salaoins? Manidina? Manidina zany e. Manidina izy zany amin'ilay salaoins. Miahaka ahoana ry tsy? Ka nisy ramatoa be niampita tampoka dia izy roalahy avy any ein. Izy roalahy indray no nisalaoinza be fa mba. Naratra ve? Ahoana moa mahatonga misy ramatoa be miampita tampoka? Tsy ramatoa be an, tsy miampita tampoka. Miampita tampoka ka. Mijaikojaiko be ilay izy raha ohatra ka. Eny, miampita tampoka zany matoa tsy eo amin'ny passage no miampita. Ah! Miampita tsy lera. Tsy mbola nanokatra an'ilay izy moa za dia efa nitatetika tamin'ny fampahalalam-baovao teo iny hoe tanteraka tany Maroc alina ny antsapaka ho an'ity can 2025 ity. Zany? Ie, ao amin'ny vondrona A ao. Raha tahiny izany ka afaka soamatsara tsika tamin'ity can ity dia mino aho fa tao amin'ny vondrona A no nisy antsika. A sa A hoa e? Tao amin'ny vondrona A hoa, A hoa inona Eny, tohizo lesy aloha fa za Misy an'i Maroc sy Mali, Zambie ary Comores. Izay. Maninona ry Kely Marika, Maroc, Zambie. Maroc, Maroc, Mali, Zambie ary Comores. Zay no amin'ny vondrona A zany hoe tao misy antsika raha afaka ataontsika. Ary dia tantara sy voaka. Ie! Madagasikara zany ao koa. Ka Madagasikara any amin'ny CHAN no manao fa tsy any amin'ny CAN. Ie. Eh, dia tsika koa any amin'ny CHAN iray vondrona amin'ny tompon-trano. Dia Tanzanie, Tanzanie mpampiantrano a! Mazava ho azy zany fa any Tanzanie tsika to milalao. Tiako tenenina amin'ity dia. Tanzanie dia iza dia moa? Ny Tanzanie dia Madagascar, dia i Mauritanie dia Burkina Faso no iray vondrona amintsika any amin'ny CHAN. Na ve tsy ho antsika fotsiny izany? Aza manao an'izany e! Aza manao an'izany. Tsy lanitra akory ny tany, aza molotra iny iriny. Ee, ary dia tsy hitantsika io moa mbola manana fotoana lavalava. I taorianan'ny atsapaka moa dia nisy ihany ny fanontaniana natao tamin'ireo mpilalao taloha mpanazatra nanatrika ny lalao ohatra an-dry zareo Ivorianina izao dia nanontaniana mihitsy hoe ahoana ny fahitanareo ny vondrona misy anareo izy miaraka amin'i Cameroun, Gabon ary Mozambika. Nilaza moa izy ireo fa zakany tsara io vondrona io na dia tsy hisy intsony ary ny ekipa maivana. Amin'izany rehetra izany, niezaka ihany aho nitaditady ny filoha federasiona tao anaty trano tao fa henjana henjana koa ilay mifoha amin'ny alina be a, ny jiro maizina be dia telefaonina no tsolotsoloako an'ilay. Fa tsy ahoana fahitako an'ilay izy izany a, i Comores no lasa ho tompondakan'ity can ity a, satria tena. Fa tsara ilay but. Lanin'i Comores daholo ireo miaraka, iza daholo miaraka amin'ireo? Fa rangaha tsy hamaly. Mali dia fa tsara ny but-ny a! Tsara le but an'i Mbola matin'i Comores tamin'ny fandoana tany Madagasikara aho tsy nahita aho. Tsara le but a! Ny lesatra manao ze lako. Fialana maina ny tena. Misy ohatr'izao hono zany e, misy ohatr'izao hono zareo a! Misy hono hoe. Tsy ampanaovin'ilay olona n'inon'inona mihitsy hono ny zanany satria hono izy taloha hono nijaly hono nanao raharaha sy nirahana etsetra dia tsy ampanaoviny an'izany hono ny zanany. Dia fahitany azy hono olona mahantra hono no bedibedesina sy tenitenenina sy irakirahana fa tsy ny mpanakarena. Any amin'ny fitaizana hono dia efa aseho hoe mpanakarena ianao rehefa kelikely eo. Ny tanin'lahy zany alefaso any an-dafy any dia tanin'lahy e. Any an-dafy manao inona moa rehefa any eo? Tsy maintsy manao ko. Iza no iandrasan'ilay eo? Zay no heveriko hoe tsy maintsy mandeha na tiana na tsy tiana, na ho fifaliana ô na ho fahoriana e. Zay. Izany zavatra izany aloha zany ry iainana aty amin'ny fahakely tokoa aloha hoe fahazarana manao ny zato sy zaroa satria misy misy olona zao nandefa publication, azafady aloha fa dia mijery an'ireny ny tena dia hoe za roa manasa ny kilaotiny ny zaza. Ilay kilaoty madinika ireny izany, zary manasa an'iny ny zaza fa tsy hiandry an'iza sy iza izy hanasa an'ilay kilaotiny. Ny kilaoty sy ny Efa lehibe izao Vitus a, mbola ny olona hafa ihany manasa ny kilaotin'i Vitus. Ah, indray aloha ny tombony amin'ilay manambady. Inona? Inona? Tombony amin'ny manambady. Zay, marina aloha izany tenin'lah fa ohatranahy manokana izao mety hoe misy fotoana manao an'izay ny andefimandriko fa misy fotoana koa za ihany dia mahavita an'ilay izy. Eh, Ny antony mahatonga ny Izy ange aleo ny atao ilay izy fampanaovana an'i Jean Yann ve kosany? Ah, tsy ampanaovana Jean Yann. Aza ampanaovana an'i Izy Jean zany Yann amin'ilay fotoana ilay manao douche ty tous les trois jours manao douche iny an, ao no manaraotra manasa an'le le lazany, manaotra manasa an'le kilaoty madinika ny lehilahy. Azonao? Fa amin'ny ankapobeny aloha izy apetrany ao aloha. Ary nankaiza ary le izy teo? Dia lasan'ny voalavo. Mampalahelo izy amin'iny. Ka raha avy any izany hoe lasan'ny voalavo izany a! Ah, ka misy taikely izy ka. Fantatrao angaha taikely? Lasa marikiriko mihitsy ialahy. Ah, Miala tsiny indrindra ho anareo izay misakafo. Misakafo tompoko e. Ny atao hoe taikely dia karazana sécrétion an. Sécrétion. Izay zavatra. Il faut prendre, il faut prendre. Raha ny vahiny kely tany ambanivohitra omaly niainga maraina dia nahatsapa fa mbola mitoetra tanteraka ny embouteillage danza be a! Embouteillage amin'ny Analamahitsy Ambohitrarahaba Anjavatra iny misy amin'iny, mandroso sy miverina amin'iny misy, mazana be ilay izy fa dia tsy maintsy iainana ary izay moa izany ny fiainan'ny olona any ary lasa adapté amin'izay a! ny fiainan'ny olona isan'andro. Za moa zany mitehaka manokana ho an'i Mpandekama Asiana teknika kely re. lavitra. Aa resaka aa i Antsa mandray. Safosafoin'i Antsa ny lohany rehefa mandray anahako izany. Raha i Antsa rehefa apetraka le alohaloha avy ety aho dia manangan-tanana ankavanana lah zany. Rehefa manangan-tanana ankavanana lah dia tapahako izany le anah zany zay. Any. Fa le izy fa manjary raha vao tapaka ny ahy dia ohatran'ny gaga be ny any hoe oay tapaka satria manapaka ako. Fa i Bandekama teo nilaza hoe mitady ny président fédération tao. Niezaka hozy izy Bandekama nikaroka ny président fédération tao an'efitra tao. Za zany mieritreritra mihitsy ange Alfred misitrika manao akisitrika zany. Bandekama sy Alfred dia i Alfred zany manao hoe. Hoe manisa 30 manao ankisitrika dia mpandikama miteny hoe avy amin'izay ary aho vita vao vita ay resaka fanazarana ny ankizy letsy e, le izy koa anie misy hiérarchie ny fandaminana ny resaka asa ataon'ny ankizy sy ampianarina azy e, satria le tena le hoe ampianarina, ny ampianarina moa zany a dia misy ao moa xena mampianatra zany a, mamerimberina tena ilaina fa tsy hoe efa notenenina indray mandeha dia ho hain'ny olona le izy na ho hain'ny ankizy. Dia rehefa resaka hoe fampirimana sy ny resaka hoe fanasana ny lamba maloto, ny famafana ny tokotany dia eo ilay fizarana ny raharaha ao an-trano ka na misy manampy aza amin'ny asa dia misy an'ilay taratasy na tableau atao hoe eo amin'ny fidiran'ny lakozia na eo an-dalantsara dia hoe androany i Tota mamafy tokotany, rahampitso i Ngita no manasa vilia dia amin'ireny ilay misy mifampizara raharaha, oh sasao ny viliako dia. Ameko anao ny goûter-ko. Dia gaga be naheno an'ilay resaka tery amin'ny tamboho tery. Hoe ok ty ny ah ok ihany ka. Ie. Zay. Manangan-tanana Ray Antsa fa tapitra ny avy ety. Ndao ary. Ie. Izy io moa izany sarotra ihany io resaka io satria samy manana ny itondran'ny ray aman-dreny an'ilay zanany moa ko atao ahoana moa fa dia Misy olona mpandray andraikitra manao an'ilay asa, ampanaovin'ilay ray aman-dreny an'ilay asa. Vao nanomboka mahatsiaro saina iny ilay zaza dia efa misy mpiasa ao an-tranony an. Dia lasa zatra an'izay ilay zaza. Misy kosa anie honorant ny olona misy mpiasa fa mandray andraikitra foana ny zaza e. Eny ô. Ny ampanaovina zavatra. Fa iny ilay fanapahan-kevitra ataon'ilay ray aman-dreniny iny hoe tsy maintsy ianao no manao an'itsy sy zaroa fa le mpiasa manao an'ry. Dia amin'izay fotoana izay anie izy lasa misy fahazarana eo amin'ilay zanany hoe itony izany ataon'ny mpiasa dia ity tsy maintsy ataoko. Dia mahatsara Zay izy raha an'ilay hoe izy. zaraina fa misy hoa le teneniko tao voalohany teo hoe misy efa toe-tenana olona mihitsy na teneninao ary izy hoe aza manao an'ity a dia manao izy rehefa izay izy fa misy indray a na na ataonao ohatran'ny inona ary izy a tsy hanao izy na tenenina ary hoe manasa vilia zarao ny fasa fanasana lovia a maraina Larissa atoandro Eric hariva i bandy akama dia mifamadika. Fa le bandy akama rehefa amin'ny hariva io a, na le Eric rehefa amin'ny atoandro mitady Larissa, io ataovy ihany aloha fa dia ameko saosy ndry. Ary folony ianao taloha. Aiza kosa e. Za zaniko. Omeko saosy mihitsy. Na ameko an-dry ny goûter-ko fa io ataovy. Ary foana ny fanaovana asa Na mbola tsy miteny ary lah dia efa ataony le izy dia mitady goûter amin'lah izy mihinana fatin'lah lah. Fa iza milaza aminao sasao le vilia? Za ry Tonga dia sasako le izy fa aiza aiza ny tena saosiko. mpamehy arifolo anah taloha Ramaholy. Hay! Tena omen-dRamaholy arifolo aho dia za no manasa vilia. Dia le vy lasa. Zany zavatra zany zany zavatra atao hoe mety mahatsara e. Misy zavatra notenenin'i Eric nandalo teo an, nataony hoe alefaso any an-dafy any zanakao dia hitanao hoe ohatry ny ahoana ny fijaliana mijaly tokoa aloha e. Satria tsy zatra nanasa lamba izy an, any tsisy manasa ny lambany. Any tsisy mahandro ny variny, tsisy miantsena ny zahatra hohaniny, dikan'izany tsy maintsy manao an'izay zavatra izay ilay zaza rehefa tonga any ivelan'i Madagasikara any ka andeha mila voninahitra amin'ny fiainana dia tsy maintsy misedra an'izay izy. Dia izay moa izany no atao hoe tombony amin'ilay hoe nanao scoutisme ilay izy, nanao fikambanana ilay mitondra malio teny ireny. Choral, choral. Choral. Ohatran'ny. Fa anaty choral koa nge indraindray misy. Fampikôtikôty tsy ampy, zavatra tsy ampy e. Aa tsy hoe. Ah, ny any amin'ny choral anie to dia resaka feo e. Feo Eny e. tena Fa atao misy zavatra any. sahala amin'izao ny choral. Ohatran'ny hoe mandeha mankany amin'ny Foulpointe ny choral, mivahiny any. Handray anjara amina Gala ataontsika hoe évangélique. gala évangélique karakara karakarain'ny fiangonana anankiray any izay ataon-dry zareo rehefa harivariva fa ary ambadika anie mahandro sakafo any e! Misy fifandimbiasana mahandro sakafo mietsena ataon'ny ankizin'ny chorale manao an'izany ry zareo, fandaminana izany, miankina amin'ilay filohan'ilay chorale izany fa raha ohatra ka chorale tolorana sakafo fotsiny ilay izy an, dia tsy hisy indray izany. Nefa raha ny fahitan'ny ny aty amin'ny scoutisme an'ilay izy dia tokony hanao an'izany koa ry chorale an. Fa ahoana moa ilay scout hitantsika mitsam mandeha misakafo ary amin'ny restaurant? Zay aloha dia tsy haiko aloha izany. Ka indray izany scoutisme. Any amin'ny hôtel ity nareo no mikaly dia hitanay sy Rahonorah dia hoy Honorah, Fa ahoana lisa no misakafo ato? Tena ohatran'ny zava-mahagaga mihitsy ilay izy e! An! Menaka mahagaga ary efa mahagaga ka dia skoto misakafo ao amin'ny Any amin'ny hotely. hotely. Mahagaga izany an! Satria raha ny raha ny fampianarana sy ny sisa ny any dia mahandro sakafo ny skoto ary izay ireny zavatra ireny zavatra fianarana ireny. Fa ny asaivo manendy atody anie tsy teneniko e, raha Mika aloha mahay e. Fa i Vitis. Raha vao tia sakafo mba mahay e, raha vao tia sakafo dia mahay. Asaivo manendy atody ange Vitis e, tsy izy izy zany mieritreritra hoe mbola tsy masaka izy ity fa mainty be le ao ambadika ao. Mahay mahandro rano ry tonton a. Ary le mieritreritra hoe masaka. Mahay mahandro rano ihany koa. Aleo mieritreritra hoe efa masaka izy izany nefa vao tapahana le atody to dia mitsiranoka be mahavariana. Efidirana. Fa izay, izay aloha ma- ny atody kosa aloha, ny atody kosa aloha menaka fotsiny maimay a dia alefa kely eo izy, tsy ampy iray minitra dia efa masaka ny atody. Izay mba torotorohevitra ho an'ireo dada. Arakaraka le afo ka. Afo mamay oa. Ho an'ireo dada izay tsy ary nandeha nankao an-dakozia, iny manko le niteny hoe tena za ma chérie a. Mba te handeha any amin'ny toerana iray mbola tsy falehako mihitsy an. Ndany tena mankao an-dakozia aho mbola tsy falehan-tena mihitsy. Eh, mba mahandro an'ilay sakafo an. Satria tsy Fa ao ny misy namako vadiny. zay fa mahafantatra izy zay fa omeko kopa-tanana izy. Baina a! Asain'i Rafotsy manao spaghetti aho. Ahoana ity fanaovana ity? Kopa-tanana lesy e! Aleo lesy mba mijery any lesy e. Efa ho avy izao ny Saint Valentin amin'izao. Aleo lesy mba mijery an'ilay vadin'ilay manao Tsy maintsy sakafo nanao ihany. le. Tsy maintsy le nandeha tany am-piangonana ny zanaka am-pielezana le anona dia le ry hoe nijanona tao an-trano fa avy niasa alina teo maraina. Tonga dia ataonao io spaghetti io, andrahoy fotsiny spaghetti fa za manao saosy noho izy le madama. Antsoiny le ry bainina, ahoana ity fanaovana an'ity? Aa tsy izany ka. Angatra izany. Tsy mahay raha. Tsy mahay, tsy mahay vola. Tena vola. Iey. Ho avy tokoa ny ho avy ny fety voalohany amin'ity taona ity a, fety voalohany amin'ny taona moa dia tsy inona fa fetin'ny mpifankatia izay anaovan'ny lehilahy sakafo. Ahoana? Salama tompoko. Ah, tsy ahoana izao. Tena ilaina tena ilaina ny fampianarana manao raha dia mbola tena hoe mbola zaza zany satria zay zao nahalahy daholo ary ny mpirahalahy. Eto. Voatifitra tsy Tena zarin'ny neny tena hoe manao raharaha rehetra rehetra zay na manasa lamba na mahandro sakafo na mampiry trano an. Eny tompoko. Fa amin'izao fotoana izao zay manambady tena hoe mahavita ny raharaha rehetra rehetra ao an-trano. Za moa zany zao miasa tena hoe miasa lavitry Madagasikara fa tena mahavita manao ny rehetra rehetra momba anah. Izany hoe raha tsy nampanaovan'i Neny an'izay tamin'ny mbola kely an, dia mety hoe sarosarotra ihany ilay niainako an'ilay fiainana taty izany. Fa ilaina ilay fitaritana mbola hoe mbola mbola kely ilay zaza dia efa zarinao manao tsimoramora resaka raharaha tokantrano. Tena zava-dehibe izany izay. Dia manentana antsika ray aman-dreny mihitsy hitarika ny zaza amin'izay fa tsy voatery hoe koa hoe manan-karena, manana mpanampy dia hoe tsy ilaina izany zavatra izay fa ilaina foana izay. Nefa dia mirary soa antsika rehetra rehetra. Tompon-tanana ho an'ilay madama avy any Brésil, madame Xena. Ah! Hay ve avy any Brésil izy iny e? Hum. Mankasitraka antsika amin'ny fanehoan-kevitra mahakasika an'izay fandraisana andraikitry ny ankizy. Allô? Lasa izy eh. Mokamoka ery nandefa le zanaka tany andafy nefa ny taty tsy nandray ravim-bena. Nina an'le voalazako mihitsy le zaza aloha dia tsisy farany. Salama tompoko. Tsara e. Iza? Ka le zaza anie mampirofo e. Dia atao ahoana? Alefa tsikelikely ke. Alefa tsikelikely. Zao manana 7 taona. Sao sao ny slip kelinao. Avy neny a, za tsy mahavita. Dia avelao eo ny slip-ny. Avelao eo ny slip-ny. Dia misaotra anareo aloha. Misaotra. Avelao ny slip-ny rehefa tsy sasany. Hany kadradraka. Tena mihitsy ilay ankizy. Ka maditra be hono ny azy zany 7 taona zany hono asiany manasa slip kely dia tsy mety e. Dia tenenina mora izy ka. Tenenina mora izy ka. Tenenina mora izy a, mandalo étape ianao dia rehefa avy eo ianao miditra mankany amin'ny fibeazana mafimafy a, dia miankina amin'izay ny fepetra raisina. Miarahaba ny rivotra rehetra. Salama. Avia araka na salama isika sy ndry e. Ya, zay miaraka. Monsieur Eric a. Ahoana tompoko? Mbola mahatadidy an'ilay namanao tennis tao amin'ny Telma taloha be ve ianao? Tamin'ny? Tsy manao tennis intsony amin'izao. Mpanao tennis? Elah hono mpanao tennis taloha. Fahiny. Le raketa efa nataony fampiretana. Hay mbola ao fa azafady a. Hay ao le izy fa ikapohan'ny kadradraka izy. Allô? Merci aloha an. Salama Ragnandria. Eny. Salama tompoko. Salama honorable. Salama tompoko. Azafady fa somary mbola manala manala bluetooth kely an dia izay vao afaka miteny an. Tsy mamono radio an, izay vao afaka miteny. Miala tsiny indrindra. Eny tompoko. Tsy valapatra amin'izay isika fa miarahaba manokana ny mpihaino RDJ an, dia miarahaba an'i Francisco izay any Maurice teo an. Eny tompoko. Dia miarahaba an'i Gotleba izay any lavitra ny ranomasimbe Indianina any an. Lavitra. Dia miarahaba an'i Maman Edwige an, miarahaba an'Andriamanantena. Kopa-tanana daholo ho an'i akamako Joe eto Jordan. Kopa-tanana an'ilay bandy ilay niantso teto avy any aty Jordan iny. Ekipa vaovao ireny an. Efa nihaino foana ireny izany fa izay vao miantso. Izay vao tapa-kevitra. Kopa-tanana manokana ho an'i, kopa-tanana manokana ho an'i Rotsy Amboara. Izay tena mpankafy antsika izy ny faharoa tao anatin'ny fihenoana an'izany rivotra izany teto amintsika teto an. Kopa-tanana ho an-dry Gonza any lavitra be any an. Hay Gonza any? Ho an-dry oui. Kopa-tanana ho an-dry vadin'i Jocelyn an. Tsy tadidiko tsony ny anarany teo an. Ho an'ilay namana rehetra ireo, ho an'i cousin, ho an-dry Rakotobe, ho an-dry Lava, namana daholo ireo namana be dia be. Tiako ho tenenina izany hoe. Mihamitombo mihamitombo ny performance antsika RDJ a. Zay raha eto Jordan no resahana. Antsika mitondra zavatra positif foana no tena marina. Zay aloha e. Tsy mi-créer zavatra any tsika fa mitondra zavatra, ny zavatra tsara foana ny zavatra ifampizarantsika eto anatiny any. Dia mangataka ny Xena foana mba hanohy an'ilay zavatra, hanohy an'ilay fampianarana momba an'izay fitaizana izany ohatran'ilay teo nataontsika teo iny an. Eny tompoko. Mahafinaritra e. Atao sehatra lavalava kely izy hoana raha azon'i Zokiombe zay. Azoko ilay izy. Zay akia Xena dia bisous Larissa dia bisous Xena. Dia dona misany an'i Ra Eric sy Bandekamo. Bisous tonton fa ianao koa zany tsy. Zay zany ny fanirian'ny namana hoe mba omena sehatra malaladalaka kely Xena hanazava momba ny. Le fotoanantsika mihitsy no tsy misy. Allo allo! Ah, miarahaba anareo zalahy. Tsy le tour ty ry Eric sa ry Sonora, ry Eric Bilo, ry Bandy Akama, ry Larissa. Salama salama e. Salama zoky, miarahaba rangaha. Ah, ah, tsara mihitsy izany le lohahevitra nataonareo teo amin'le fampianarana an'le ankizy a. Fa tena za zao mahita mihitsy any rangahy ty fa tsy ho tononiko moa le anarana fa efa manambady le olona fa tsy mahavita manasa bakiraro. Tsy mahavita maka ny borosy Marary le tanany eh. Tsy mahavita manao n'inon'inona mihitsy raha tsy toloran'le vadiny. Eo zany nahitako hoe tena ilaina ihany zany le fampianarana an'le zaza dieny mbola kely. Misaotra anareo amin'ny lohahevitra dia mankahery anareo zalahy. Misaotra tompoko. Veloma zany e. Nisy filazana zany omaly fa za mantsy tafakatra fa hoe misy tuyau rano vaky teny amin'ny chateau d'eau eny Ambatomaro dia efa nojerena amin'izany, zany misy téléphone miantso hafahafa. Eny amin'ny rocade akaikin'Amoronakona ihany koa ny misy tuyau be tsy voatapina. Iny no lasa manondraka tanimbary tsy faly ny olona. Allo, salama daholo e. Salama tompoko. Salama tompoko. Allo. Eh, salama. Rivotra? Ie, tompoko. Ah, salama daholo. Salama tompoko. Ah, le nisy resaka teo hoe nataon'i Eric angamba iny hoe goûter amena anao dia zao zao zao. Fa tamin'ny fotoana nianaranay Eric a. Ny goûter zany, tamin'izany ariary folo ny frais any amin'ny CEG zay mandeha mianatra, indraindray frais ary tsy misy. Sambatra ihany ny ankizy amin'izao fotoana an! Sambatra ihany aho manana. Misy goûter, misy frais, misy complet, fa taminay tsy misy izany goûter izany. Zay nahazo ariary roa isan-kerinandro. Zany aloha zavatra iainana zany. Ka metimety metimety ny toe toe-paosin'ny ray aman-dreny dia mety izay fa tahaka ny nenay na ny frère ohatran'ny nifampitadiavana nianatra tany amin'ny CEG, tany amin'ny lycée dia manarakaraka izany manarakaraka izany izaho tsy dia mahavita an'ilay miarahaba tsirairay ohatr'izany fa ilay izy roa minitra dia lany eo fiarahabana ilay roa minitra fa tsy nasiany bandy akama sy Eric valiny mihitsy. Le? Tsy nasiany bandy akama, tsy nasiany bandy akama sy Eric valiny mihitsy le resaka balafomanga a. Maninona balafomanga? Dia hozy aho mantsy anareo mba jerevo kely hoe ahoana ny fomba ahazahoana an'le tena izy ilay amin'ny balafomanga. Tsy tadidinareo ve? Efa valiako ilay izy fa fa. Ohatran'ny tsy naheno an'izay aho zoky a. Ah, za naheno ka. Aa bandy akama sy Eric mihitsy no tao am-pandaharana ny telephone teto a. Efa valiako aho le izy. Le hira ny bandy. Le hira, le hira le izy. Aa dia za hoa mikaroka an'ilay izy ao amin'ny YouTube Dia tsy mahita fa tsy tsy hita mihitsy. Fa ny hiran'i Balafomanga rehetra rehetra nefa ao daholo. Andefaso andefaso MP dia alefako any aminao le izy. Eric no tena akaiky kely mety afaka mahazo an'izay zoky e. Efa misy Ka ahoana moa no Alefaso MP ahoana moa no za nga manana numéro anao ahoana no andefasako MP aminao? Jerevo ny Eric Belou eo amin'ny eo amin'ny Facebook e. Facebook? Ie. Eric Belou? Eric Belou. Tonga dia lery ny sary eo lery io sary Zay efa be io. nasehon'ny adalanay daholo izy oay izany lohany hoa le aza. Eric Belou Zany tena izy ilay. Izy ilay ilay. Miaraka amin'ny Dia Bono nametraka Bono. napetraka tamin'ny fomba ofisialy omaly koa izany ny samboadin'i Dazy Salama tompoko ô. Salama tompoko. sy Monsieur Miarahaba Andimy. anareo amin'ny Allô. rehetra rehetra tompoko ô. Io. Faly. Ah, voalohany indrindra moa dia misaotra betsaka anareo amin'ny misy indraindray misy fitaizana mahafinaritra be ny ato anatin'ny fandaharanareo RDJ fa mifanindran-dalana amin'izay ihany koa Mihaino radio RDJ foana moa ny tena na anaty fiara na aiza sy ny sisa sy ny sisa eny. Maheno an'ilay hoe RDJ mozika dia hoe ndry nankaiza le. Vakodrazana nankaiza le tao tsy mahita taratra fa Tsisy de tsy manina fa de vakodrazana amin'ilay. isaorana anareo daholo zany. Misaotra betsaka tompoko. Mankasitraka e. Tsy misy vakodrazana hono izany le izy. Tsy misy vakodrazana satria sady ny artiste ihany koa moa izany sady tsy mamoaka le mpanakanto no. Mety tsy mamoaka tokoa ry zareo vakodrazana tsy mamoaka zava-baovao e. Humm solontena tapisaka. Rivotra e. Manao ahoana? Ahoana? Ahoana hono? Eh. Inona? Malaindaina maraina e. Fa nahoana? Nga moa tsy azo anaovana fanadihadiana hiditra kely amin'le. Amin'le? Hoe zareo kely isa indray no nandresy. Hay, sa mba. Hoe efa vitsy an'isa ve ry zareo dia mbola mandresy indray amin'le fifidianana ka. Fa nga moa tsy afaka anaovana fanadihadiana ve zany sa tonga dia efa hoe dossier classé? Fa mba mahagaga ihany raha hoe ohatr'izany le izy. Mba eritreritra nandeha ihany ny ahako e. Hay tetsy amin'ny filankevitra monisipaly io. Ein. Tsy avy anaovan'ny mpanao gazety fanadihadiana ve zany sa dossier classé ze vita dia vita? Io zao efa misy Zay e, gazety misaotra. Misaotra betsaka efa misy gazety mpiseho Le isan'andro. izy tsy mila anaovana fanadihadiana fa mijery zavatra lojika dia hainao ny valiny. Izany izany ary nefa misy mpandinika politika koa Tsika nefa manana mpandinika raharaham-pihy mpandinika politika miaraka amintsika ato mahafantatra azy Isaky ny amin'ny efatrefatra eo. Ie. Za Matetika moa izany. Matetika rehefa misy moa ny fampiresahana aminy an. Ah, salama rivotra ray manontolo. Salama tompoko. Salama e. Ah, inona moa no saika Androany indray vao tafiditra moa izany efa ela be tsy tafiditra mihitsy fa androany indray vao tafiditra. Dia saika mba hiresaka kely an'ilay resaka fitazaina angambany. Fitaizana. Dia ohatranay izao aty amin'ny aty Maurice miara-miaina amina olona maromaro samy hafa faritany koa nefany an. Ny zavatra mahagaga misy olona miara-miaina aminay an, ataoko hoe nianatra teny amin'ny université izy izany tokony hoe tsara fitazaina raha raha ny norme, nefa rehefa miara-miaina samy lehibe izany be dia be ihany ny lesoka. Saika manontany kely an'i Xena hoe inona no mety antony mahatonga an'izay zavatra izay satria lasa mifampiteny foana na izay samy izay ary lasa mifampiteny nefa ny fianarana natao izy na toa hoe nahita betsaka noho izay tsy nahita fa izay indray no mahalala lasa mahafantatra an'ilay zavatra tokony atao anatin'ilay trano izany. Tsy haiko angamba i Francis koa angamba mety afaka mamaly an'izay satria izy koa afaka izy koa miaina ao anatina dortoir angamba sûr amin'izay. Fa henjakenjana ny miara-miaina zany dia efa samy lehibe a! Surtout ao anatina trano anankiray. Satria ahoana zany ny fomba hitazaina ny ankizy amin'izay zavatra izay? Mety hoe hita any am-pianarana ve sa mety hoe hita eny amin'ny fiarahamonina ve sa hoe ahoana fa somary sarotsarotra kely. Dia izay angamba ny azo lazaina moa dia manao coucou kely an-dry Hanta sy Steph manararaotra moa izany manao coucou kely an-dry Hanta sy Steph ao Andoharanofotsy. Mihaino rivotra foana koa isan'andro dia misaotra betsaka anareo nandray. Humm. Veloma ianao. Misy namana manontany aminah ty zany tsy miteny mihitsy e. Zay sy Larissa reto miasa saina ato a. Loza e. Na na. Ananan'ny olona 3000 ariary zay. Ananan'ny olona vola be zay. Miasa asa. Eny tompoko. Fa i Ramarina mandoa an'ilay izy. Miarahaba rivotra. Manaona? Miarahaba e. Salama Randriamanantena. Salama ba bandy akama salama Onora la Larissa Eric Veloo. Salama. Seconde fotsiny. Le fitezana rangah sika gasy manao tandrevaka fa tsy misy ny hoe zanaky ny tanana aty de tsy mandray ravindreny fa mba magnaraka ihany tena de commentaire any am zareo vazaha ny vazaha tena manao raharaha ny ankizy an. Eh, tamin'izaho Fa ny tany antsika aloha. vo maika ny higatevana ho azy koa masagnagna azy. Aa fa mila manao raharaha ihany ny tena marina fa tsisy hoe tsy hanao raharaha zany. Zoky a! Ahoana? Mba faly aho ary efa mba mahita hoe mba mahazo rano nareo any atsimo any. Ohatran'ny tsy mazavazava le réseau rangaha. A? Mahazo rano tsara ve nareo zao Zaho any? aho mba faly rehefa mahita hoe mahazo rano nareo any atsimo any. Tena tsy mazava. Miala tsiny rangah fa aleo tapahina e. Ndao ary e! Aa io. Ok ok Ao mazotoa. amin'ny radio ianao maheno ilay zavatra teneniko e. Mba faly hoa za rehefa mahita hoe mahazo rano nareo any atsimo any. Fa raha ny sary avoakan'ny fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro dia betsaka mihitsy hoe rotsak'orana amin'ny faritra ny Randriamanantena iny amin'izao fotoana izao. Allo. Eny tompoko. Salama tompoko. Manaja anareo amin'ny rivotra ao rangaha. Salama zoky a. Eny rangahy ra bandy akama sy ra Honora sy ra Eric. Salama e. Vita ny alina moa. Vita ny alina moa aa. Tsy haiko rangahy nareo ra Honora sy ry ry bandy akama sy ra Eric fa za rangahy tam mbola nianatra tagny Ambalavao tagny a. Tsy mba nisy fotoagna mba tadidiako hatramizao mba hoe nahazo goûter zany. Nenay zany ny goûter de ny saison voankazo. Marina Mba vokatra ny goavy dia igny ny atao be agnaty sandrify. Sandrify le harona sy cartable taloha le misarogna regny. Sandrify ve dia omby. Vokatra ny manga dia manga ny atao ao. Dia avy mirava mianatra tsy hisy an'izany ki repo repo zany manoto vary. Mandidy azy ho an'ny omby. Ohatran'izany zany ny revintsika taloha e. Revinareo zany ka. Fa nga raha hoana raha olona am'zao? Lehilahy ve lesy sandrify dia tsy goavy ray no tafiditra anaty sandrifin'lah? Goavy ray. Ary ny mampiavaka ny taloha, raha hoana raha zao raha manana tany mangahazo akaikikaiky tanàna ao ka noana avy mirava mianatra, Manongotra ao aho mihinana dia tsy bedy zany. Vita. Aa. Nisy firaisankina be zany ray aman-dreny taloha. Amin'izao moa anao mangalà zavatra an'olona ao tahanao anazy. Bedy. Ohatraohatran'izay rangahy le anona ka. Zany matetika teneniko amin'ny zanako zany hoe zay anie rangahy taloha tsy mba nahazo goûter zany raha kilonga reto. Aa. Ka dia zay rangahy fa dia vita soa ny alina moa. Vita soa ny alina. Zao efa atoandro zao a. Misy Vita soa atoandro. Misy mangataka ato hoe hoe mba mangataka ny tompon'andraikitra hono mba hijery ny réseau any Amorombe any fa tapaka tanteraka mihitsy izy amin'izao. Réseau tôlo. RDJ RDJ. Ah, tôlo Salama namana. Miarahaba tompoko. Namako namako namako. Ahoana e? Za maka City rahariva a. Tsy maintsy tafiakatra huitième de finale zay farafaharatsiny barrage. Iza? City? Match de barrage. City. Za mbola tsy nijery ny lalan'i Bayern aloha e. Mbola misy chance ve? De manarak'izay a, nahazo ela ny ela fa nahazo ny taolana amizay Comariana. Tsy lasa tsy lasa tsony reo fa mety ao amin'ny farany ao amin'ny groupe ao Comariana. Tena io ihany ny filaharan'io groupe io zoky e. Mety mbola tafakatra hatrany amin'ny quart demi Io any izy ihany an. ny filaharan'io groupe io. De manana fotoana malalaka ny ekipantsika afaka manomana tsara zany indrindra fa le CHAN aloha zany akaiky indrindra amin'ny préparation any malalaka tsara ny staff zany afaka misafidy joueur afaka hiady tsara amle CHAN. Misy misy loharanom-baovao. Aza adino moa ny troisième mi-temps amin'ny zoma ao Mahamasina eo ampitan'ny kianja kanto a. Ao amin'le restaurant an'le akamako zay. Zay ianao zay le zavatra navelanao ary izy. Ah, ah, Entanina zany le bandy. Ataovy fa Entanina le bandy avy any an-tanàna zany a, avy any Moramanga mba ho tonga ao daholo le amin'io. Zay le. Amin'ny 8 sasany. Ô ry Ben. Oui, zoky be anay tonton. Le zavatra ravelanao aty amiko atiko. Ah? Le zavatra ravelanao atiko. Zany ve? Inona indray? Zay le hira misy ny. Ho alaiko any aminao any iny dia efa zay e. Ndao e! Eny ary dia mirary soa dia misaotra betsaka an'i RDJ dia misaotra betsaka amin'ny fampianarana fa misy akamako zay tena ah Lery manasa ny salaka ny vadiny rehefa règle. Tsy mahay manasa lamba hono ny vadiny dia lery manasa an'ilay izy. Tay be a! Oay! Eh, miteny ratsy. Veloma elah! Taraza be zany ataon'ny dada zany. Eh, manararaopaty fotsiny le Fa tsy azoko koa zalahy. manina mbola mampiasa hoe. Ahoana zoky aa? Hoe le ranonorana aty atsimo tena mihoatra ny tafahoatra e! Zany ve? Efa tapa-bolana androany talata ny hiavian'izay orana tety atsimo aty izay a! Eny hoa kaliza mba mahafinaritra anao anareo rehefa mahazo Ah, raha rano. ny toetra amin'ny 15 février angamba dia ho asa fotsiny le voanjo aty aminay fa betsaka an! Lasa manimba zavatra indray ilay izy? Ie, tena ny any ambanivolo efa betsaka ny trano ry simba. Humm, zany? Ka le. Dia nanontany indray mandeha dia bandy akama hoe le lalana miditra aty Bekily. Misy ihany koa avy any Betroka miditra aty Bekily an, fa tsy any Andranovory ihany. Inona ny hitako le ein inona ny hitako le lalana miditra aty Bekily hoa, nisy fotoana aho niantso fa tsy tratrako hoe hay moa any lalana miditra any Bekily any Andranovory fa misy ihany koa any amin'ireny 13. Ah, zay ihany tiako hamarina. Ka ino ny hitako iny satria efa mba na mba ino ny hitako satria efa mba nandalo ino ny tazako ein ie ao anaty anay Iny tazanao e, iny ka, iny kanefa misy ihany any Andranovory ka. Ie. Zay rangaha mazotoa daholo e. Mankasitraka rangaha. Io. Ok ok. Za moa mbola. A? Manino izy tsy hanao ohatran'ny bandy akama miteniteny ratsy eo izy anao tsy. Ie. Alao ny manamarika ny tompon'andraikitra. Vonona tompoko, vonona tompoko ny radio. Ampianaka, ampiana, aa tsy mbola mbola izay le mbola namono radio teo. Manina moa misy zava misy zavatra mahafinaritra be nga razoky mahafinaritra anazy zay ato anaty facebook ato. Manambara manao hoe. Tena io razoky io nama tena mi-demande hanao hanao fety fiarahabana tratran'ny taona izy ho an'ny bandy akamany rehetra rehetra. Tena ao anatin'ny fotoana fohy rangahy dia nahangona olona maro be izy. Dia izany hoe mijery zavatra mijery zavatra anankiroa aho izany. Rehefa misy zavatra sérieux ataon'io zoky io an, dia tena be mpanaraka izy kay. Fa be dia be koa nefa ny mpanadrohadro ety ivelany an. Fa za nefa tena rehefa tena nitsapa ny heriny amin'izay izy hoe, hitako tena nitsapa ny heriny amin'izay izy hoe tena Jerevako tena mentionner olona be dia be izy ary tena ao anatin'ny fandaminana ilay izy. Za mpanaraka anazy tsara mihitsy ary tia ny zavatra ataony, tia ny activité zavatra ataony aho, tiako ny fandavan-tenany, tiako ny fanetren-tenany manao an'ilay zavatra, manao an'ilay action. Dia amin'izao izy manao fanambarana fa hanao fiarahabana tratry ny taona ho an'ny namana sy ny anona rehetra rehetra, tsy misy loko politika, tsy misy n'inon'inona. Fa dia hoe mifanambatambatra eo fotsiny isika. Dia eo izy amin'izao fotoana izao izy efa tena efa efa tena efa miakatra firin-jato ny olona efa accordé amin'ilay izy. Tiako hotenenina izany hoe misy ny zavatra azontsika atao an, tena hoe media ary misy tsika mahavita zavatra rehefa mitambatra. Ary rehefa vonona hanao zavatra, rehefa miaraka hanao zavatra dia mety ny zavatra atao anankiray raha mifanohana. Eny na manohana olona iray ara mety mbola tsara ihany koa. Dia kopa-tanana ao namana fa ianao mahafantatra anazy tsara angamba ny tena marina, hainao tsara angamba ny zavatra tiako hotenenina zany an. Mahafinaritra rangah zany e. Tsara zany. Ohatry hoe toa nangina. Ah, nangina fa mino zay izy veloma. Maneno be ny radio anao. Daholo e! Salama e! Salama daholo tsika, saika mba haneho hevitra kely tompoko azafady e! Afaka ka, afaka maneho hevitra kely. Ein amle si ohatran'ny hoe tena mahatsapa zany amin'izao fotoana izao fa tena simba tanteraka le fiarahamonina zany no tena marina e! Simba satria na amina eo amin'ny resaka fianakaviana na eo amin'ny resaka fitaizana Tena niova be zany e! Ohatry ny hoe amin'izao zany tezitra be daholo izay hitanao olona rehetra rehetra e! Eny amin'ny lalana eny zany tonga dia makamaka lagy amin'ny zavatra tsisy dikany an! Tonga dia tezitra be eny amin'ny eny amin'ny lalana eny, eny anaty tôbila ianao, tsisy fifandeferana intsony. Tsy haiko hoe amin'ilay fiainana mafy ve no mampatonga an'ilay Ilay olona lasa ohatran'ny kizitina be amin'izao, arak'ilay hiran'i Kogara hoe ohatran'ny tezitra be daholo ireo olona mande bus fa za ve ny ohatran'ny mamy môly sa ry zareo no maty visy? Dia ohatran'ny tena mitombona ihany izany ilay izy ny tena marina e. Tena henjana be ny fandehany. Dia tena tsy hita izany. Dia eto amintsika koa efa efa degany be ilay mitady vola sy ilay rythme dia izay angamba no mampatonga na ao anatin'ny ankohonana nareo tsy mifankahita na firy isan'andro dia lasa kizitinzitina izany tsika ny tena marina, izay angamba ny fehiny e! Hoe ilay fiainana mafy ve sa inona no mahatonga an'izay? Marina. Dia misaotra betsaka dia bon journée daholo e. Mirary soa. Bonjour monsieur. Ah, bon journée. Bon journée. Bon journée. Bon journée. Bon journée. Mety ka. Ohatran'ny hoe tsy ampy intsony ny 12 ora hiatrehana ny tontolon'ny andro. Ahoana tsara? Ohatran'ny tsy ampy izany intsony ilay 12 ora fa tokony hoe mbola mihoatra kely. Marina izany tenenin'i Gauthier hoe mahantra ady hevitra isika. Vokatry ny fahasahiranana. Ny andro io, fa ohatra amin'izay, tia ady hevitra loatra isika. Ka ilay ady hevitr'isika nefa hono mahantra e. Tsy tsy ady hevitra tsy mitondra amin'inon'inona fa miady hevitra foana, miady hevitra foana amin'ny zavatra rehetra rehetra. Tsy zavatra tsisy dikany. Tsisy vahaolana zany fa ady hevitra. Miady hevitra foana. Misy zavatra hevitra tsy mandany fotoana fotsiny. Zay ve ny antso? Miarahaba e! Mbola misy antso anankiray ka. Mika, aza mi-pipi eo anao Mika azafady indrindra a. Pipi! Tena tsy mety. Ah, tokatoka anie zany pipi zany, tokatoka. Tokatoka toky. Inona moa ity liran'i Herclé nalaza be iny? Cocorico. Ah? Cocorico. Ah, avy Cocorico mbola nisy anankiray. Miaramila. Ramiaramila. Ahoana izany? Ahoana moa izany? Oh, ramiaramila izay. Manala baraka ty zaza ty le a. Ka ohatran'ny ahoana moa ilay miaramila ry Dada? Mijery atrika. Oka. Hay, zay misaotra Larissa, tena misaotra betsaka. Ary dia elah ry fitia a! Hum, dia mba miteny an'lah zay a! Amin'io zavatra nosoratan'lah io. Hum, ie, ndao moko. Inona indray izany e?